Coucou daholo rehetra rehetra any an-tokantrano a, ela be rangahy zay tsy niseho télé teo, dia hiverina kely indray aloha hitantasika aminareo a. Ah! Misy commentaire sasany hafahafa fa zany hoe tsy maninona aloha zany a. Hanova famindra indray aloha tsika androany. Hanao karazana medley a, ho an'ireo hira taloha, ho an'ireo tsy hoe taloha zany e, hanao medley an'ireo mpihira zahako a, dia hamorona aloha ny ataoko challenge zao dia zao miaraka aminareo ato. Zay dia alefantsika izay atao anatin'ny saiko ato zany no tantaraiko aminareo aloha. Karazana parodie kely fa zany hoe tononontsika ilay izy e. Ambondrona ary. Zaho heverinao adala zaho, leo miandry anao. Tô tsy ho haiko intsony ny mitady lay fitiavako taloha. Zany foana ve ny ainako rehefa eo ianao. Zaho kosa ho neninao ny ahidahy. Dia nanenina tokoa ve Kalalika? Tsy hay aloha izany e. Ajanony any raha toy izany foana. Ajanony any fa mandany fotoana. Fa mamaly matotra aho, tsy mba miregnin-drano. Ajanony any samy miala. Dia rava tokoa ve izany ny fiainan-dry zareo? Enga anie. Mafy ange izany misaraka izany e! Aoka aloha indray ary. Nikandra aho tsy tafandry efa 7 andro, efa herinandro, efa 1 volana, dia mandavan-taona e. Efa liany vao tonga ilay herinandro. Nerina ny andro, nerina ny volana, nerina ny taona, ny eo ihany ny eo fa dia mikandra foana ilay fitiavana nefa mahagaga fa tsy vitsy ny miaina ao anatin'izany atao hoe fitiavana matotra sy fitiavana marina izany fa mirirarira daholo ny rehetrarehetra. Izay indray aloha rangahy parodie androany fa manaraka manao izay mba tsaratsara sy metimety aho dia mino aho fa nahafinaritra anareo ilay izy a.